Resaka fierté le izy aloha zany tena hoe zay ny base-ny satria nanomboka nanao an'iny hira iny zao iaho de misy kay tena bara fa mety tsy haiko hoe tsy nahasaky niteny hoe bara ve izy taloha satria hoe ah bara mangalatr'omby e, bara manao an'izao. Kenny, karakory ataony lehilahy bara araiky izy koa izy kôtikôty viavy zegny aminareo agny mba mba raha zay boaza karakory atao izy. Ity raha ity moa zany tena traditionnel ary tena tsy afaka izy ity a, na tena hoe ny lehilahy bara hono tsy romantique. Somary direct kokoa zany ny resaka rehefa mikaoty sipa nenay any hoe ahoana ianao, hanaiky ianao sa handà? Boutique Faouzia Belmétis, Mina Export, Hot Zone Madagascar, Axa Shop, Sendwave, manolotra ho antsika Point Carré. Borompotsy tsy lavitra omby, lehilahy tsy lavitra ampela. Mitodika ho agny atsimo atsika, magnaraka igny RN sept igny. Agny ny toeragna mbola mitana ny kolontsaigny ary ny fomban-drazagna maromaro kokoa. Miarahaba antsika jiaby, tonga soa a Betroka. Toeragna naviany ity vahintsika ty niany. Ary izy efa fanta-daza izy am resaka ty lamoziky ity fa ny gadony zay nataony tafarafara tato tegna nampiavaka izy tam maro. Aminakahy manokana za tsy de nahay hoe atsika Madagasikara eto ma misy kolontsaigny tsara be karaha ty fa za nahita hiranany teo za nahita fa ah tsara marigny. Ary aminakahy zegny mendrika izy mihitsy ny atao hoe ambassadeur de la culture avy am tany faviany agny. Ke araka ny hitantsika eto, efa eto izy. Miarahaba anao Kenny, tonga soa eto am Point Carré. Ya, faly miarahaba anareo ato am Point Carré a. Faly miarahaba antsika iaby iaby koa mpanaraky ny Point Carré hatrizay a. Kenny, tonga soa eto. Ha, Faralahy Betroka. Faralahy zay regny. Maromaro ny dingana. Za koa mivolagna aminao hoe Betroka, Ihosy, Fianarantsoa, jusqu'à Tana eto sy Kenny. Ino ifandraisan'ny raha aby zegny e? Kenny moa zany tena marina zaho boaka Betroka. Tany zany no nahalehibe tany, io moa zany ny ville koa ahafantaran'olo satria maro ny ambanimbanivohitry couloir nipetrahana fa mety tsy hain'olo fa le Betroka no tena nahaizan'olo. De efa nisy fotoana koa nipetraka Ihosy a fa taty Antananarivo no tena lehibe depuis mety six ans sept ans angamba iaho a nanomboka nipetraka taty Antananarivo. Nianatra? Nianatra taty. Ah d'accord. De taty Antananarivo koa zegny nanomboko nagnano lamoziky? Taty aby no niatombohan'ny raha rehetrarehetra. Ah d'accord d'accord. Anao karaha navy nagnano rap zegny de nidiniditra amin'ny rnb sy ny tariny. Azonao ambarambara zay momba zay? Io moa zany aoka ny raha aby e, tao anatin'ny fahatanorana de nisy ny akamakama moa zany. De nisy bandy namako ray zay a mpanaonao an'izy io, de zay samy anaty école zay de manao rap ry zalahy de mba nanandranandrana teo iaho zany nanaonao nagnarakaraka teo de ohatran'ny tian'ny zalahy le sa ohatran'ny mety zany fa ndao andeha studio tsika de ndao atao hira zay de natao hira nanandranandrana tamin'ny studio. De rehefa nandeha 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 le rap de lasa somary nanitatry kely zany anay après, nanao nanao groupe zay a, nanao groupe de cinq personnes quatre personnes, ampela raika de lehilahy telo de zahay mirap zany telo lahy de ampela raiky manao ref- refrain. Tsy nahafino moa zany tam'zany fa nisy an'le team BS reny koa nalaza nafeno somary naka tahaky an'ireny tam'zany de nisy fotoana am'zay a le ampela tsy afaky de zahay telo lahy teo de natao le hira de nanandrana nanao nanao refrain iaho zany de tsara kokoa par rapport nen'le ampela nanao anazy le izy de nanomboka teo zany zay nanapa-kevitry hoe aleo rangahy iaho manao refrain fa tsy hirap e, de nanomboka teo am'zay zany le nihira nihira de nanao rnb de tonga am'zao. Zao ny niafarany. Ho antsika andefa colis amin'ny conteneur miaraka amin'ny Mina Export avy France mandeha Madagascar. Misy départ antsika ny amin'ny 15 avril ho avy zao ty hitodi-doha agny Toamasigny. Misy hiranao araiky zay Môta valaraiky zay, nalaza koa hira zegny. Ino zegny nandrisika anao hipody amin'io racine culturelle-nao io zegny? Déjà ino ma ny môta valaraiky azavao aminay. Môta valaraika, ny môta zany a, izy io aomby, ny môta moa zany aomby izy, misy karazany maro ny aomby, misy môta, misy tamana, misy maro arakarakiny. De ny môta raha oharina amin'ny olona izy oa de zaza manomboka misaraka nono, zany hoe entre eo manomboka eo am trois mois izy misaraka nono iny zany ny atao hoe môta. De raha aomby izy zany de ohatra zay manomboka misaraka am' reniny iny le aomby a, iny izy ny atao hoe môta, ah efa môta ty aomby ty, efa tsy mahatsiaro ny reniny intsony izy fa efa mahaleo tena, efa afaka misakafo, mihinana bozaka, efa afaky raha, iny izy ny atao hoe môta, aomby zany. De nahatonga an'le hira moa zany tam'zay nisy histoire kely sendra nanao vakansy tagny aho tam'zay de misy vehivavy moa zany e satria le tsy maintsy vehivavy moa zany rehefa lehilahy satria tsy mety aminay koa le de nisy vehivavy zay de miresaky zahay de ah zay enao anie hozy izy fady anay, zay zany ny mot noteneniny zany rehefa nikôty anazy zany, fady anay anao de te hamono te ho maty aomby angaha hozy izy? Satria mamono aomby zany ny any aminay rehefa miaraka amin'ny olo fady, maro Le faritra manao an'zay, karazana ya, zegny ya. io. De ah de tsy manino aho fa na vala raiky koa de afoiko, teo zany nanomboka le mot de rehefa tonga taty Antananarivo aho de tadidiko foana le raha hoe ino ary mba nahatonga anahy niteny an'zany hoe na vala raiky ary de nindesin'le fitiavana fotsiny ve sa ahoana de natao hira am'zay le izy de d'après moa zany de iny ny fivoakany. De hoe ianao moa bara, surtout am'le hiranao farany "Zaza aminay" de hoe bara, baralahy. Baralahy. Avy amin'ny faritra ia tsara ma zao? Zaho zany bara bara amin'ny abako, zay moa zany magnaraky ray. Papako bara boaka Ianakafy, Ianakafy zay voatononiko agnatin'ny hira, matetiky ny hirako zany rehefa hira maharà bara de Ianakafy avao no tononiko voalohany. Anarana toerana izy io commune ray akaikin'ny Betroka miala eo amin'ny 109 kilomètre eo angamba, andeha any Betroka de io le Ianakafy io zany a no tany zah no niteraka, tany no tena hoe toerana zany hoe rehefa tonga koa ny fotoana de any avao koa no aterina, any amin'io zany tena hoe misy koa ny bara pure tena hoe pure. De le hoe nisafidy an'le hitodiky amin'io culture io ve safidinao le izy sa ohatran'ny hoe tsapanao responsabilité le izy amin'ny maha bara anao zegny? Le raha moa zany ohatran'ny hoe tongatonga ho azy koa aloha le izy satria fa efa nanao mozika ihany aho talohan'io araka ny tenenintsika teo fa nanao rythme hafa, fiteny hafa. De ny tena niatombohan'le izy aloha test aloha le izy e tam'zay fotoana zay, handeha ohatran'ny hoe androany zao satria zaho niasa taminà studio taloha, niasa taminà mpiasanà studio zany taloha fa le studio anay tao foana de ohatran'ny hoe nanao genre-na formation iaho zany. De amaray aho handeha Betroka de androany aho a mitendritendry instru eo de nanao hira Betroka zay aho tam'zay talohan'ny Môta Vala Raiky iny zay Betroka le hira nataoko de noentiko brouillon tanaty telefaonina de rehefa tonga eo zany zahay sy cousin cousin-ko reny de mihenoheno hira de mandeha le hira de ah hoy zalahy mba afindrafindranay hira ty de nafindrafindra le hira, afaka trois jours angamba niparitaka le hira de nalaza tampoka le hira de na iaho ary gaga hoe nalaza le hira ia, hoe ah fiteny Betroka le izy de iny itiavan'olo anazy de niezaky aho zany ah ary ty zany hoa mety ty, ohatr'izay zany ny Le zegny tsy raha nampoizina Ya, fa tsy nampoiziko le izy hoe hanao le fiteny Betroka iaho de nety le izy de nitrandrahako tsikelikely am'zay le izy de nampitombotomboko De tsikelikely. tohizana tohizana. Tohizako tohizako de Le hoe de tsika mikoragna hoe miovaova rythme anao, ino zegny tegna hoe agnaran'ny rythme ataonao zao am'zao fotoagna zao io? Rythme ataoko am'zao moa zany a ny amin'ny ankapobeny izy variété, variété a somary mi-varier zany fa ndraindraiky aho manao afro avao a, ndraindraiky manao misimisy salegy, ohatra ny hoe raha resaky hira hirako zao ohatra ny hoe soamaso, soamaso iny a somary misy salegy ao, misy karitaky ao koa nefa Karitaky? Karitaky, karitaky zay dihin-draza aminay agny zay manaonao an'zay misimisy Karaha agnatin'le hira ohatran'ny anatin'ny hira Zaza aminay iny. De somary varieko le izy zany mba hialana n- hialana an'le hoe base ah de izao foana de zao foana tsy maintsy varieko koa le izy a, ndrindrandrindra koa am'le olo miheno mba misy zavatra efa mahazatra ny sofin'olo aty a fa ampiana ny avy any fotsiny de mba mifangaro le izy. De hoe izy mitondra izy le variété variété. De araka ny dinikinao am'zay hoe ino ny raha indesin'io culture bara io amin'ny musique-tsika actuelle? Ny zavatra tsapako moa zany a nanomboka nanaovako an'le rythme, resaka fierté le izy aloha zany tena hoe zay ny base-ny satria nanomboka nanao an'iny hira iny zao iaho a de misy kay tena bara fa. Mety tsy haiko hoe tsy nahasaky niteny hoe bara ve izy taloha satria hoe ah bara mangalatr'omby e, bara manao an'zao. Na mety hoe tsy misy olo mieritreritra hoe inona moa zany bara ohatra zany de niezaka nampahafantariko tao anatin'le hira izy de manomboka am'zay na olo any ivelany na any na de am'TikTok eo de ah tsisy zay mihitsy soratandreo a, ny olona mieritreritra hoe za tsisy raha tsy bara nefa za tena bara. De mivoaka ho azy zany le fierté an'le olo am'le izy ah zay bara tianay nenay, ay mba misy ohatran'zao. Hoe taty aoriana misy zavatra traditionnel bara afaka malaza am'TikTok. Raha hatrizay izy a, ny zavatra ny ampovoantany na am'vazaha na ôkan'zay foana no zavatra afaka mandeha ao. De ny somary nikaroka zany le izy na nisikotra ny fiertén'olo tsirairay surtout ny bara na ny tsy bara ary mahatsapa hoe ah tsara kosa zany e, mba fier am'raha ataony. Resaka fierté zany aloha no tena azoko tam'le izy hoe maro ny olo lasa fier na iaho tompony ary moa fier de. Sady eo avao koa zegny le fomba fijerin'le olona hoe tsy ty zegny mi-définir hoe bara fa misy zavatra Maro maro ny tsara zavatra. ary plus que le fandinihan'olo andavanandro. D'accord. Ianao zegny ny nitombo, nitezaina tao anatin'le hoe rythme musical bara sa efa taty afara zegny anao vao ni-découvre de teo am'zay anao nitrandraka de ni-exploiter? Efa taty afara aloha e fa ny tao anaty mozika ndraiky zany le izy efa race le izy satria ny zahay bara moa zany a manao an'le resaka antsa iny rehefa misy fety de rehefa misy fety nefa miovaova le raha fa tsy ohatran'ny hoe raha sendra misy fahoriana de hafa ny antso atao, rehefa misy fety didipoitra hafa ny antsa atao rehefa misy de miovaova. Matetiky am'zay zany aho rehefa manao vakansy mandeha aminay any de matetika misy fety foana rehefa grande vacance ohakan'io de eo zany aho de mijery de ah tsara kosa zany zavatra zany, ahoana ny fomba hanaovako anazy a mba ho henon'olona any ivelany le raha. Le raha t- le raha ataoko zany zavatra efa misy eo fa hoentiko am'façon-ko hanaovana anazy a sy hoentiko am'le fomba fijerin'olo aty izy a mba hampivoaka kokoa anazy satria raha hoentiko am'le tena any izy a de somary mety ho sarosarotry amin'olo, eo le fiteny a mety mbô maro koa ny tsy maharo tsy mahay hoe ah ino ary zany raha tenenin'le bandy ty zany, mety mbô maro de tsy maintsy hoentiko le izy varieko aminà aminà raha ohakan'zay de tany zany no tena nanosika anahy hoe ah aleo raha ny zavatra zany ataoko a mba hoentiko miakatra am'ville mba ho henon'olo surtout koa le olo a le efa naheno tany man taloha maheno anazy aty de ah aminay any zany, tadidiko zany, mahatsiaro an'zay zany. Mampite hianatra fiteny avy any koa. Sarotsarotra fa mampite hianatra. Mora io, ao fa ampianariko anao fa tsy Ampianarinao za? D'accord. Fidiana zegny ny ilainao ao amin'ny Faouzia Belmétis fa ireo fo koa no afaka mandefa zegny amin'ny faritry jiaby zegny misy antsika eto Madagasikara jusque ny agny ivelany. Tsika teo boka nikoragna le hoe antsa. Nisy hiranao zay mihitsy mitondra i titre hoe antsa tamin'ny 2024. Ya. Nalaza zo fa tsy endriky nandilitra ity zaza aminay ty e. Ya tegna tsy endriky nandilitra izy io. Ino ma tantara ambadikin'ity titre zaza aminay ty? Zaza aminay a, le zaza aminay moa zany iny a natao base apela aloha le izy e satria raha ny lehilahy zany no miteny hoe ny apela de zaza, ah igny zaza aminay, le zaza aminay tsy voatery hoe zaza zany fa na olobe ary de afaka tenenina zaza aminay. Nindesiko nanomezana valeur fotsiny a no sady nampatsiahy kely a an'le vehivavy amin'ny hoe valeur ny maha-vehivavy anazy, hoe inona ny rôle anareo a en tant que amin'ny fiarahamonina sy ny ray aman-dreny indrindrandrindra am'fiainana andavanandro de somary nirapeleko kely anatinà hira fotsiny hoe zaza aminay, magnaja tegna, tsa alaina vady, tsara fitondran-tena, somary mi-rappelle sady misy leçon kely madinidiniky zany izy a nafangaro rythme. Zay. Ya, antsika moka nikoragna mikasiky hoe zaza aminay dans le viavy, valeur-na viavy zegny. Agnatin'ny clip ao antsika mahita hoe fitafy na le volo miavaka be zegny. Ino karaha ino agnaran'le karazagna fagnevandreo viavy igny? Iny volo iny zany aminay any izy a tena traditionnel be iny satria na mamonjy fety na ny ampela zany rehefa am-tanàna eo a de manao kan'igny, de misy raha kely manaky sofina. Misy maromaro moa zany fomba fitenindreo anazy igny, misy le hoe fombafomba fitenin'ny tanora, misy le tena original, le tena original zany babidozy. Zay ny agnarany Babidozy. De misimisy koa zany ny fitenin'olo reo pôzipôziny zany hoe Simizibasy, Simizibasy io a De afampodiko Tsimizi- Tsimizibasy. Tsimizibasy. Ny tsimizi tsy miheno, Ah. basy, zay basy moa zany basy de Basy. hitanao manko le somary manakona sofina de aminay any zany rehefa misy fety de mipoapoaka ny basy de iny zany le tsimizibasy, zay ny heviny ray de mety heviny ray koa hoe tsy matahotra. Na misy basy mipoaka zany de tsy renay zany fa zay fa zay. De efa tato ho ato koa iaho fa faramparany teo koa nipodipody tany zao de efa misy an'zany hoe pôketra vy zany koa tsy haiko, na iaho nihomehy ah pôketra vy, Pôketra vy. de iaho zany niezaky nandiniky ahoana moa zany pôketra vy? Lehilahy manko no matetiky henoko ah lehilahy pôketra vy fa ay moa ny ampela koa misy pôketra vy, ah zay ny anaran'le Ah, mety Zay zany. agny lakile io. Fomba fitenindreo anazy tafara koa. Agnarana Tsimizibasy zegny ndraiky tegna Zay zany a, Tsimizibasy no tena izy. Ary anareo lehilahy aminareo any na le zaza lehilahy mitana basy karaha hita agnatin'ny clip igny, misy antony manokana ve igny sa Io moa zany efa traditionnel koa le izy efa traditionnel anay a, ny lehilahy a tsy mandeha tagnampolo zany aminay agny. Arakaraka ny fari-pananana koa moa zany igny satria misy ny sasany mitondra famaky, tsy miala famaky, n'aiza n'aiza misy anazy de sy maintsy mandeha mitondra famaky izy. Mety ao ny fiarovan-tena, ao koa ny hoe fa na hoe sendra mahita raha igny de manapaka, ao koa ny mety hoe rehefa sakafo misakafo an-dàlana de fa iny no mesa, de misy koa ny mitondra mesa, mitondra antsy de tafarafara moa zany rehefa nanana moyen ny olo de basy am'zay no vidiana de samy manana basibasy isan-tokantrano de agny zany efa traditionnel le mitondra basy, efa tsisy problème koa zany agny ndre andeha ho aiza anao ndreo andeha mitondra basy. Kenny misy basy? Kobay zany fa misy basy. Misy? Sady manana an'le raha no manana basy Ah. an-trano ao a, kilalao. Tandremo. Code promo P carré no ampiasa fa zegny entina azahoanao bonus ho antsika andefa vola baka Europe mandeha aty Madagasikara amin'ny alalan'ny application Sendwave. Kenny, Yeah. karakory ataony lehilahy bara araiky izy koa izy kôtikôty viavy zegny aminareo agny mba mba raha zay boaza karakory atao izy? Ty raha ty moa zany tena traditionnel ary tena tsy afaka izy ty a, na tena hoe ny lehilahy bara hono tsy romantique. Ah! Zay zany rehefa tena dinihina le izy a, misy fahamarinany kely avao satria nenay zany a ny lehilahy a no tena hoe lohany ao anatina mika- ny amin'ny abiaby moa zany io, azon'ny abiaby de lehilahy no mikômandy zany hoe rehefa miteny lehilahy de ny any aminay koa rehefa mikôty sipa ny lehilahy anankiray a, tsy le mifandrirondrirotro be le hoe ah mifankahita isan'andro fa somary direct kokoa zany ny resaky rehefa mikôty sipa nenay any hoe ahoana ianao, hanaiky anao sa handà? Ohatran'zay. Karaha zay zegny. Zay zany nenay any. Ah ianao mety aminahy zao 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 zao, hanaiky anao sa handà? Manao akôry? Matetika zany vocabulaire ohatran'zay no miasa de iny no itsaran'olo ah tena tsy romantique izy, mety hoe rehefa mamo angamba vao romantique. Mandeha amizay Ia. filôzôfia kofa mamo. Ia. Somary com- compliqué kely nenay any zany de raha hoe olo avy aty zany hoe misy lehilahy handeha ho any hoe manao vakansy tena sarotry vao mahazo ampela satria na le ampela koa efa zatry Efa an'le zatra. brutal an'le mpamaraky bara agny de sahira raha vao hoe andangolango hoe je t'aime de fa ah fa misy mahazo hafa koa igny maray raha vao mbô manao an'zay. Arô mety efa nampiasa le hoe amezako motavana araiky anao. Ok, ah karaha zay zegny izy tsy Zay, romantique zay. anareo io. De hoe am'le anao mireprésenter culture anareo zegny est-ce que hoe misy pression ve ambadikin'le izy sa plutôt passion zegny izy e aminao? Ny pression aloha somary misy a, araka le teneniko teo hoe iaho somary lehibe taty a nefa zavatra ataon'olo a any amin'ny racine ny raha ataoko de mety misy raha disodiso kely zany raha ataoko de mety hoe le correction-n'olo any zany somary indraindray atahorako, mety hoe misy raha ataoko tsy mety a de le reo mahay hoe zao no tena izy amin'io fa tsy zao, mety any zany somary pression kely amin'izy ndraindraiky fa ezahako ataoko am'le façon-ko avao koa le izy de miboaka. D'accord. Antsika teo niresaka momba ny matsobara. Azovy aminao matsobara? En tant que mozika izy zoky de amin'ny fiainana andavanandro izy zany namako. Izy koa bar, izy bar-n'ny Ihosy aty Ranohira Pariparitina izy de zaho bar Betroka, reo moa zany samy toerana misy bar aby reo, de izy no efa nitondra an'le izy teo aloha le hoe mi-représenter bar moa ny agnarany koa efa Matso Bar de ho azy, iaho taty afara de io moa ny mozika moa zany zay samy afaky malaza aby fa samy mana ny làlany, nenazy mety somary acoustique kokoa, nenahy somary mi-varier kokoa am'resaka jeune de zay angamba de lasa mpinamana moa zany e. De ino zegny ny projet-nao miniminianao atao afarafara ato na amy taogno ty na amy taogno ho avy magnarakaraka? Ny projet angamba vao anatin'ny tena hoe manomana anazy moa zahay am'zao a, Kenny moa zany nahafantaran'olo an'i Kenny de tany anatin'ny rythme le fa somary varié de am'zao anay zany somary nana- nisy an'le album Foko Bar zay a, nataonay saika hoe album izy io de saika anarana groupe, zany hoe saika nanangana groupe vaovao à cinq personnes zay a hanao an'le Foko Bar de hira traditionnel no ataon'izy io zany hoe somary mi-viser international kokoa zany par rapport an'le national eto, de hanenjika an'le genre-na festival reny a any ivelany, zay zany ny tena projet vao ho hamasahana vao anatin'ny tena hoe i Antsa sy Zaza Aminay iny zany efa tao anatin'le projet fa tsy maintsy naboaky aloha reny satria somary mbola mahazoazo kely an'le ato koa izy de raha fa mety tena hanao hira tena hoe traditionnel be à cinq personnes ny mihira anazy zany hoe sady avy de misy musicien avy de mitendry reo no mihira, zay zany tena projet ato ho ato, moa le projet le Kenny iny koa mandeha miadana eny avao. Ano tafita zay projet zay. Ivavahana mba ho vita tsara ny projet. Alohan'ny hamaragnantsika, tiako ny hikoragna aminao eto mbola maro question fa zegny izy. Alohan'ny hamaragnantsika izy sao anao misy hafatrafatra tianao ampitaigna mpagnaraka anao, mpagnaraka antsika jiaby eto. Ny hafatra angamba zany ataoko am'mpankafy aloha ho an'zay efa mpanaraka an'i Kenny hatrizay moa de efa mahafantatra tsara hoe ahoana ny qualité, ny quantité moa nenahy zany ndraindray zaho tsy de tena mamoaky hira hoe firy matetika telo angamba ny max hoe max ao anatin'ny ray tao ny hira tena aboaka de tsy mbola miezaka foana zany mba tsy handiso fanantenana antsika am'le fierté mba tsy hampiboridana antsika mason'ny mozika abiaby zay mandeha de misaotra anareo satria raha tsisy anareo koa mety tsisy dikany aby ny raha ataoko reny a, mi-compte aby reny partage, j'aime, commentaire, reny tena misy misy ma- mampisy môraly be anay kokoa. Ino moa ny manaratsy raha moa reny tsy maintsy misy avao reny tsy tia satria tsy olo aby no tia anao, ilaina avao koa nefa reny mba hanarenana an'le izy de atambatra ny fisaorana, misaotra betsaka antsika mpanaraka an'i Kenny hatrizay. Misaotra anao koa Kenny navy nagnantony zay teto amin'ny Point Carré. Mankasitraka antsika jiaby amin'ny magnaraka koa. Bye bye. Veloma e. Veloma.